Politeknika Vontovorona, mpianatra iray naratra mafy, tsy hijanona netsika. Fananantangy, anjakany kolokolo tanteraka. Gouvernemanta tokony hitsangana mialoha ny 12 Aogositra raha manaja lalàna ny mpitondra hoy Taraina Auguste. Alakamisy voalohany ny volana Aogositra taona 2024 manatra ny fiarabanana tompo klasy tompoky vavy tonga soa atao anatin'ny fotoanan'ny fampahalalam-baovao eto amin'ny fahitalavitra MBS asaina ampanajana ianao anaraka izany hatramin'ny farany. Ny vovoan'ny politika no isataratsika ny fiarahana nankatavy ny filakevim-panjakana ny daty ny faraika ambin'ny folo ny volana Desambra izay andro anatanterana ny fifidianana ho ben'ny tanàna sy mpanolontsaina manerana ny nosy. Mbola miandry ny fanapahan-kevitry ny gouvernemanta kosa nefa ny maha ofisialy ity daty ity. Nahitsy ny teo anivon'ny firaisan-kina androany nilaza fa tsy tokony hemitra intsony ny daty ny 1 Desambra izay efa natolotry ny CNU. Fanadadiana eo amin'ny rindran-tsariny mbola avatsara. Aoka tsy hemitra intsony ny daty ny 1 Desambra naroso ny vomera maleo tena misana ny fifidianana ary nekeny ny filakevim-panjakana. Daty voatondro tokony anatanterana ny fifidianana ho ben'ny tanàna sy mpanolontsaina. Atsaro ny fandikandalana sy ny fanitsakitsahana lalam-pandrenana satria ny lalam-pandrenana no mametraka mazava fa irosona ny fifidianana ben'ny tanàna rehefa tapitra ny fotoam-piasan'izy ireo. Ny alohan'ny fifidianana osolombavambahoaka ny tokony efa landeny fifidianana ho ben'ny tanàna sy mpanolontsaina. Saingy fanapahan-kevitra ny raisin'ny fanjakana ny fanohizana ny fotoam-pitantarana ireo ben'ny tanàna. Takinay ny tsy anemorana intsony io daty voatondro io hoy ny teo anivo ny firaisan-kina. Raha ny tianay zany dia tokony sy nahemitra io élection. Izay zany mitapaka nefa efa io moa tapaky na ry zareo io. Tapaky na ry zareo zany efa nanome alalana ny conseil d'état zany hoe alefaso le 11. Dia izay koa zany zao gn'angatanay koa hoe aoka ry sokotiana sony koa io 11 io. Satria lasa ohatrany hoe zay metimety aminareo ihany ny natao zany satria na maheny amin'le zavatra nytenen'ny gouverneur io dia ohatrany hoe te agnemitra n'le élection indray ary mandeha ny resaky hoe any amin'ny mois de mai après ny 30 avril zany. Izay zany ny alohan'ny calendrier républicain zany tokony asainy le izy zany. Maire io commune io tokony fatao tana amin'ny janvier io tokony atao voalohany e satria efa lany mandat araky ny article 53 dia efa tapitapitra io dia efa na inona ny saison dia tokony atao izy. Inona sy natao izy na tokony atao tany amin'ny décembre izy ohatran'izay dia tokony décembre 2023. Izay zany gnanay zany zao hoe dia manao anina am'io zahay hoe tazomy io daty io fa aza mitaditady resaka be hoe misy ny fahasiarana ianareo any natonga ny fahasiarana fa solafa. Raha ohatra moka efa niraketina le 11 décembre io dia sambanikany io atsikany io koa ny mazava tsara koa amin'ny article 53 fa izay ny article 53 nke tsy misy an'izany hoe mandeha 52 miresaka saison hoe toetrandro fa voniny article 53 ianany satria fa tapitra mandao izy dia tokony alefa ny élection. Miomana ary rehefa mandeha ny fifantenana ireo kandida hitondra ny faneva ho an'ny firaisan-kina amin'ny fifidianana ben'ny tanàna io ho iantrany ny fanazavany. Raha ho an'ireo komina Renivohim-Paritany sy ny komina Ambonivohitra rehetra dia kandida tokany no atolotry ny firaisan-kina raha ny fanazavana hatrany. Zahay moa zany miomagny fa miomagny zay fa manao an'le casti amin'le resaka élection na maire dia hoala amin'ny fandaminana azy zao zany izany izatra amin'izao zany dia hoe firaisan-kina mba manao liste firaisan-kina ny tena kendreny zany dia izay zany fandritra ame tanàn-dehibe ohatry ny Tananarivo na Fianarantsoa ny chef lieu de forte ny chef lieu de fivozorony koa zay chef lieu de fivozorony bebe dia manao resaka firaisan-kina fa azo atao koa amin'le commune sa zany hoe raha misy antoko anankiray anatin'ny firaisan-kina ka ilatsaky izy dia toana ny firaisan-kina tsy mahazo mandasaka ao koa ny namagny fa hoe bizay zany mba fandresy lahatra am'izay hoe toagnany ihany izy mahazo manao izy misy indépendant maro be manko le raha maro le commune presque 1700 le commune dia mety tsy zahitana firaisan-kina daholo fa misy nantoka ao anatin'ny firaisan-kina indray managny olo atolotrina an'io izy iny koa metimety amin'olo koa
metimety amin'olo koa angamba metimety aname base avy ambany any satria restoration zany mihevitry le base avy ambany na société civile izy na antoko politique izy zany sam'zay sy makasitraka zao zavatra misy zao na syndicat de zay regny de igny misy mipoitra avany le candidat. Manoloana ny filazan'ny gouverneur Analamanga fa tsy mahamaika ny fifidianana be ny tanàna raha oharina amin'ireo olana maro lafa mitranga eto amin'ny firenena toy ny tsy fahaloavana ny vatsim-pianarana, ny jiro sy ny rano sy ny maro hafa dia nilazany teo anivon'ny firaisan-kina fa izany indrindra no ilana fifidianana be ny tanàna mba hanendreny ny vahoaka iny fotony ny olona itokiny ka tena afaka hitondra fandrosoana ho an'ny tanànany. Tafiditra ao anatin'ny tsy fanajana lalàna ny tsy fitsangana ny gouvernemanta mialohan'ny daty ny 12 ny volana aogositra izao hoy ny mpitondra teny ny firaisan-kina paraina Auguste Androany. Ny 12 aogositra izao mantsy no tokony hiatrika ireo solombavambahoaka iny anivon'ny antenimieram-pirenena ireo mpikambany gouvernemanta mba hanolotra ny fandararasa ankapobeny ny fanjakana amin'izao fitondrana izao. Fandikan-dalàna ny ankoatra izay ho hiatran'ny fanazavany fanadiadiny. Sarom-piterana ny gouvernemanta vaovao ny Tsay Christian efa iray volana aty aoriny ny nanendrena azo prime ministre dia mbola baraingo amin'ny maro ny ijoroany ny gouvernemanta na tsy misy lalàna mamaritra mazava fa iray volana aoriny ny fanendrena prime ministre no tsy maintsy aroso eo anoloan'ireo mpanao lalàna na ny solombavambahoaka sy ny antenimieran-doholona ny programa ankapoben'ny fanjakana na ny PGE amin'ny alalan'ny fivoriana tsy ara-potoana fantaniana mipetraka arak'izany raha ho teraka alohan'ny 12 aogositra izao ny gouvernemanta vaovao sa ireo ministra manatanteraka ny fanoizan-draharaha no hiatrika ireo solombavambahoaka miandry ny programa aroso izahay hoy ny teo anivon'ny firaisan-kina indrindra manoloana ireo olana maro lafa mitranga eto amin'ny firenena. De io zany de mitoy ihany ho za araka ny zavatra niteneniko teo misy fagnisikisany lalàna fa de mihitra atsika koa fa tokony convoquer hianso session extraordinaire zao ny premier ministre avant le 12 août. Anao les prestations PGE ny politique générale de l'État io de tena andrasanay mafy io andrasan'ny vahoaka mafy io inona moa ny zavatra vaovao atao koa zao elagna am'izao fasaragna zao zany am'izao rano sy mandeha zao izao ziro zao iresaka problème ny mpianatra io iresaka lalana io inona no atao mba hagneny hevitray koa rehefa mamoaka ny premier ministre satria le izy volany raiky izy aoriany ny fanendren'ny premier ministre sy miresaka gouvernement izy fa ny premier ministre izy de zay zany ny zavatra. Ny fitondrana ny tokony anaja tsy ampiatra voalohany ny lalàna raha tena tanitandanana tokoa i Madagasikara ho ihany ny fanazavana iarany rehetra mahita nefa fa ny fanjakana mihitsy no manome ohatra ratsy ho an'ny malagasy amin'izay tsy fanaran-dalàna miverimberina izay raha fanjakana vonina hitondra firenena marina dia tokony efa nitsangana ny gouvernemanta fa tsy ho mpiandry raharaha no hiantoka ny fampandehanana ny raharaham-panjakana izay efa misy olana goavana amin'izao fotoana izao ho hiatran'ny fanehoan-kevitra. Vao makasika ny fitsarana kosa mbola isan'ny mampametra-panontaniana ny maro ny fomba fiasan'ny fitsarana eto amintsika. Tsapa hoy ny mpahelalana iray efa misy ny fitanilana amin'ny famoahana didy rehefa olona avy amin'ny fanjakana ny voakasika amin'ny fandikan-dalàna. Tsy ho tafavoaka mihitsy Madagasikara raha toka mbola ny fitsaram-pahefana no tsy ajay ny fanjakana fanadiadina. Azo atao ny manemitra fifidianana en cas de force majeure isan'ny fanazavana ny entiny teo anivon'ny filan-kevim-panjakana manoloana ny nanemorana ny daty tokony irosoana amin'ny fifidianana ho be ny tanàna. Mampametra-panontaniana izany ary mampatsiahy ny fangatana nataon'ireo kandida 12 nandritra ny etsika fotsy rehefa naratra vokatry ny tifitra nataon'ny mpitandro filaminany ny ampahana tamin'ireo kandida saingy nolavina ny fangatana tamin'izany fotoana izany. Atraiza marina tena fahaleovantenan'ny fitsarana eto amintsika mamoaka didy ny arandrehetra nahita ihany koa ny fitoriana napetraka ireo kandida nandritra ireny etsika ireny manoloana ny fanimbana ny fananan'izy ireo. Isan'izany ny fitoriana momba ny famotena ny fiara ny filoteo aloha Marc Ravalomanana Tetsy Andavamamba sy ireo kandida sasany. Raha tsy aivina nefa momba ny raha fitorahana angidimbita ny Andramasina ny ampitson'iny ihany dia niakatra fitsarana ary nahiditra amponja ireo voalaza fa nanao izany. Betsaka ny raha mafana mamofina kolokolo mitranga eto amin'ny firenena toy ireo arem-pirenena mivadika avy ho azy ao amin'ny bureau ministera kanefa vitavita ho azy tsy hay mazava ny tena tompon'antoka momba ireny atreto. Ny raharaha momba ny aino manjery MBS izay efa inanivon'ny fitsarana satria no tapahana tsy navela andeha tsotra zao amin'ireo chaîne satellitaire tsy hita intsony koa izay toyiny. Santonany ihany ireo ilazana fa manahirana ny malagasy ny raharaham-pitsarana eto amintsika sy ny momba ny fiasan'ny fitsarana. Tsapa fa tena misy ny tsindry atao amin'ny fitsarana
hoy ny faneho-kevitry ny mpahalalana manoloana ireo rehetra ireo. Raha antsika malala moa zany le izy zavatra misy zavatra iainana tsy foronina fa ny any fitsarana aloha zany hatreto dia mbola mampametram-panontaniana ny maha hoe mahaleo tena tsara ny fitsarana satria hitantsika fa ireo izay mahasambyjoro na maneho hevitra mifanohitra amin'ny fitondrana ihany aloha hatreto ny tena hita hoe tena voentsika eny hatrehany any amin'ny fitsarana fa ireo izay miaraka amin'ny fitondrana zany na ireo izay manao ratsy sanatria nefa miaraka amin'ny fitondrana dia manahirana fa rahantsika mahita hoe mbola voasarotsarona ihany aloha hatramin'izao. Tsy ho tandalana mihitsy i Madagasikara raha toka mbola misy ny fitsabahana be loatra ataon'ny mpitondra fanjakana sy ny fahefanam-panatanteraka amin'ny fahefa-pitsarana. Zary misy tombosiala ny famoahana didy sy ny firosoana amin'ny fampiaran-dalàna eto amintsika, ho ihany ny fanazavany. Lafim-baovao hafa tanteraka kosa zary lasa fahazarana eto amin'ny firenentsika ankehitriny ny fanaovana kolikoly na ho an'ny olom-pirenena tsotra izany na ho an'ireo olona manana andraikitra ambony. Tsy voaja ny lalàna noho ny tsy fahafantarana ny zo fototry ny tsirairay hoy ny Transparency International Initiative Madagascar. Ankoatra ny anivony fitsarana anjakan'ny kolikoly tanteraka ny sehatry ny fananantany indrindra ny makasika ny fikarakarana taratasy manamarina ny zony ny fananantany eto Madagascar. Fanadiadiny ny andro miaratina eo amin'ny sary sindrantsariny Mathieu Princy. 700 amin'ireo olona 304 mahery nanaovan'ny Transparency International Initiative Madagascar fanadiadina manerana ireo renivohim-paritany 4 teto Madagasikara no milaza fa niaran'ny kolikoly teo amin'ny fikarakarana taratasy tany. Eny amin'ny 300 ny aiky fanandrianjara tamina trangana kolikoly. Eny amin'ny 100 amin'ireo nanaovana fanadiadina nefa no manana taratasy ara-dalàna na andalana amin'ny fikarakarana tany. Antananarivo no mitana ny lalana voalohany ahitana ny trangana kolikoly be indrindra raha ity fanadiadina ity. Antony maro no voalaza fa mitarika izany raha tsy laza afa-tsy ny tsy fisiana fanaramaso ny asan'ireo vondrom-bahoaka itsinjaram-pahefana, ny tsy fisiany fanaramaso ny asa ataony sampandrarany fananantany ary ny tsy fampiny vola amin'ny fitantanana ny resaka fananantany. Misy eo amin'ny endriny samihafa zany ary saikany rehetra no mampiatra azy raha ny fanazavana. Misy ny atena ambondrira zany ny resaka fanapara-pahefana, ny kolikoly manomena ny hoe corruption active zany hoe avaty amin'ny olon-tsotra le izy no miantefany amin'ireo androm-panjakana. Eo ihany koa ny fangalana vola tsara-drariny, ny resaka concussion izy io moa zany fangatana vola tsara-drariny amin'ireo mpampiasa ny service foncier ary eo ihany koa ny resaka favoritisme. Miankina amin'ny fisiana kolikoly ny rehetra, toa lasa fahazarana mihitsy aza ny mampiatra izany amin'ny sihatry ny fananantany. Tsy mahafantatra ny antanatohatra sy ny lalàna tokony ataony ireo manandrara amin'ny fikarakarana taratasy momba izany. Manampitrotraka izany ihany koa ny tsy fisiany fampiaran-dalàna ho an'ireo tratra manao kolikoly. Tafiditra ao anatin'ireo adisika ataon'ny firaisamon'olom-pirenena ny fampahalalana ny olom-pirenena ny zo tokony isitrahany eo amin'ny sihatry ny fananantany. Misy ihany koa ireo sosikevitra izay naroson'ireo olona na diadina olom-pirenena tsotra na diadina dia ny atsasa-manilan'izy ireo dia miaiky fa tsy mahafantatra an'izay lalàna tokony sy izay information ilaina ho fantatra mahakasika an'izay fikarakarana taratasy momba ny fananantany izay ka ilaina indrindra ny fampitana an'izany information zany eny amin'ireo olom-pirenena rehetra fa ilaina ihany koa araka voalazana amako tao ny contrôle eny amin'ireo sampandrara mpanjakana samihafa mba hienana izay trangana kolikoly izay. Betsaka ireo rafitra mijoro miady amin'ny kolikoly eto Madagasikara. Tsy vitsy ihany koa ireo sosikevitra entina mingorana ity fanetry be ny firenena ity saingy mbola ezaka goavana ny fanafoanana ny kolikoly. Maiky ary ilaram-pamena ny fampiarana ireo sosikevitra enty mamongotra izany. Ny zavatra tena tokony atao zany dia ny fanaraha-maso ny fampianana ireny karazana action atao ireny satria zava-boana ihany aminay raha ohatra ka hoe be dia be ny zavatra eritreretina atao nefa tsisy action ilay izy avy eo verimberina foana ilay olana hoe mbola misy ny kolikoly
dia eo ihany koa ny resaka lalàna zany a lalàna tokony mifanaraka amin'ny zava-misy eto Madagasikara ilay izy a ary atao zany zezana zay ahafantaran'ny olona an'ilay zoany a satria anisan'ny antony tena mahatonga ny olona voany kolikoly na hoe manao an'izay kolikoly zay dia tsy fahafantarany akory hoe zo tokony ananany a na hoe inona ny zavatra tokony ataony a mba ahafahany miroso amin'izay hoe ka fikarakarana taratasy zay a tsy miditra anatina kolikoly na tsy voafandrika ao anatin'izay. Mizara roa mazava tsara ny asa ho tanterahany fiarahamonim-pirenena manoloana ity tranga ity. Rainy atsisika ny anivon'ireny tompon'andraikitra afaka mandray ny mandray décision recommandation PDB no nentina teo a dia ny ampita sy apa-efficace an'ireo recommandation reny aloha no ataonay ty amin'ny côté amin'ny usager indray nefa araky ny voalazany namako teo misy amin'ireo olo ireo no milaza fa nanao an'ilay kolikoly a dia anao izay fanentanana an'izay zany zay a na sensibilisation mba tsy hanaovana an'ilay kolikoly alohany a ary andray andraikitra raha misy a sendra fahitana trangana kolikoly any anivon'ny fiarahamonina. Mbola adogoavana eto amin'ny firenena ary mitaky fandraisana andraikitry ny tsirairay miady amin'ny kolikoly izay sakefa mahazo vana amin'ny sehatra maro lafy eto amin'ny firenena. Mbola eo amin'izay tontolo ny fananantany izay atrandry tany miaraka amin'ny trano mirefy 703 metatra toradroa no mampifanolana fianakaviana eny Ambodisahy Ambodratrimo eny amin'izao fotoana izao nobodoina fianakaviana nandritra ny 25 taona ity tany ity kanefa tsy misy ny taratasy manamarina ny mahazy ireo azy nampiakatra ny raharaha teny anivony fitsarana noho izany ny fianakaviana saingy mampanahy ny zavamisy rehefa tonga ny ampiarana didina ataony vatany makasika ity raharaha ity nitaky ny ampiarana lalàna araka izany ireto fianakaviana ireto raha niona tamin'ny mpanao gazety teny Ivato teny Andro Miaratina sy Mathieu Prince. Tany misoratra ara-dalàna amin'ny mpandovy ity tany misy mibodo efa ho 25 taona ity tany miaraka amin'ny trano mirefy 330 metatra toradroa nahazo rariny teny amin'ny fitsarana ny tompon-tany rehefa nandeha ny antanatoatra samihafa ka nahazo didy fampiarana androany ireo olona mibodon'ny tany. Tsy araka izay niheverana azy nefa ny zavan-tranga rehefa tonga ny fotoana natanterahana ny didiny talata teo. Zavatra tena nampalelo anay dia efa mivoaka ny entana efa misy entana efa scellé efa tena hoe ho tanteraka ty expulsion ty dia nisy coup de fil tampoka voaray an'le huissier anay miteny aminazy hoe ajanony io zavatra ataonao io dia mialahy ianao eo amin'ny toerana io dia voatery zany le huissier niala teo dia tsy tanteraka l'expulsion dia raha ny tatitra eninay koa dia nisy olona mihitsy zany tonga teo miaraka amin'ny basy izy dia natahotra le huissier zany dia tsy afananoatra dia niala tamin'le toerana dia hatramin'izao tsy vita l'expulsion dia izay ny tena hoe mampalahelo anay mihitsy satria ny intervention zany tsy tokony anakana ny fanatanterahana ny didim-pitsarana fa didim-pitsarana ihany no manakana fanatanterahana didim-pitsarana. Tsy fantatra mazavy olona nanome baiko midiny io raha ny fanazavany niara ny fandrahonana ihany koa ny vaditany teo mpanatanterahana ny asany. Male olona nitondra basy raha ny fitantarain'ny huissier anay tsy mpitandro ny filaminana izy ka fa olona tao amin'ny fianakavian'ireo olona ireo le izy raha tsy diso miteny izy hoe anazy le tany miteny izy hoe ana ozy izy ty trano ty ana ty tanany ty fa izy moa tsy isy taratasy tsy isy ninona dia taorianan'izay nisy le huissier anay zany mba niezaka ihany hoe nitohizany ihany le izy satria tsy nisy taratasy fa nefara tamin'izay coup de fil zay dia tena nisy fandrahonana hoe mialahy ianao teo amin'izay io zavatra io. Mazava ary manananto tota taratasy tany manamarina ny mahatompony azy ireto fianakaviana ireto raha ny fanamafisany mpisolvava azy ireo. Titre borné le tany dia misoratra amin'ny ray aman-drenitsareo any aminy izay titre ny tany zay zany dia akoatran'io titre io zany moa izay no nentina niady tany amin'ny fitsarana hoe ry zareo ny tompony nandritra izay 25 taona zay zany fa reto olona izay miady amin'ireto zany tsy manana ninina dia izay ny didim-pitsarana amin'ny pilina nanome rariny reto olona izay arovako reto. Miantsony amin'ny tokony ampiarana lalàna velona eto amin'ny firenena ireo tompon-tany ka ampiaran'izany tsy ao anaty teritery. Tan-tandalàna ty Madagasikara ty dia manao antsoavy zay amin'ny ray aman-dreny eto amin'ity firenena ty hoe ampiatra ny lalàna satria tsy misy olona eo ambony ny lalàna ary tsy misy intervention ny olona na iza anafoana ny didim-pitsarana izay fa hoe araky ny lalàna ny voan'ilay izy.
tsy tanteraka hatramin'izao ny fampiarana io didy io vokatry ny fisina fitsabahana ataona olona ambony eo anivon'ny fitsarana tamin'ny ity raharaha ity andrasana no toy ny raharaha. Fampianatra iray naratra mafy teo amin'ny masony vokatry ny fandefasany mpitandro filaminana grenade assourdissante nandritra ny etsika nataon'ireo mpianatra tetsy votovorona io maraina io. Nampiakatra ny atezeran'ireo mpianatra ny zavanisy satria tofanainina ny zavatra natao hoy ny fanazavan'izy ireo. Tsy janona aria mafy ny etsika raha tsy efa mivaly ny fitakina izay efa nazahoan'izy ireo fampanantenana raha ny fanazavana atrandy. Tato-baovao ny Ando Miaratina eo amin'ny sary sirina tsariny ny Artanjo. Mafampana ny etsika eny amin'ny sekoly ambony politeknika Vontovorona. Mpianatra iray no naratra vomafy teo amin'ny masony ka nentina vonjimaika tetsy amin'ny hopitaly GRA rehefa tsy vitan'ireo toeram-pitsaboana rotany an-toerana nandritra ny etsika fitakina nataon'ny mpianatra io maraina io. Vokatry ny fandefasana grenade assourdissante natonga ny faratrana teo amin'ny maso raha ny fanazavana. Nanday izany anefa mitandry filaminana izay laza fa vokatry ny tifitra filesy nataon'ny kafa manodidina ny natonga izany. Nanizigiziny ireo mpianatra ary vomaika nampiakatra natezeran'izy ireo ny fandratrana ny namana izay ambaran'izy ireo fa fanahininy. Elanelana 20 metres teo 20 metres teo elanelany mpitandry filaminana sy ataoko tsy mpitandry filaminana tsony namana fa 20 metres fa 15 metres elanelana mpianatra sy zareo emoraiky. Avy hatrany nefa tonga de ohatrany tira porton ngamany natao zareo anay. Tonga de ny visé lohan'ilay namanay. Tonga de le tsy tena ile vingeza be le anaty lacrymogène bombe assourdissant le izy fa mbola tsy mipompa aloha fa tena mitarihana. Avy hatrany le izy zay ny hevitra hoe tsy nisy ninino kaizy efa torana aloha izy de mitsoka aloha izy de zay vao jery anazy efa ferra be ny goudron sy ny akanjony zay vao namonjy anazy zay. Tena malahelo satria raha lahako izy iny io to de goga be io masony io mifandehan'ny rano io to de ohatran'ny fandehan'ny pompy raha ny raha very teo natambatra tena litre maromaro mihitsy torana mihitsy izy torana fa tsy saika torana le nentina tany efa torana mihitsy izy. Tena malahelo zay mpianatra am'izay hoe zany ve natao anay rehefa mba nitary ny zoanay zay mba miantso anareo zay mba jereo ny vao ny olonay aty. Zoro takina hoy ny mpianatra ety Vontovorona kanefa fandratrana no setriny izany. Tsisy firenena androso raha ny fampianarana no pitehina tahaka izao. Tsisy fampandrosoana ihany koa raha ny mpianatra mitaky ny zony araka ny fanampanantenana lava atao azy ireo no tsy avela malalaka tahaka izany. Ilainay le izy fantatra le izy hoe grefona rehefa tara le izy vonona izy mbola atao tara foana. Finina mihitsy zany tena tsy mety sony raha tohizana ohatr'izao fampianarana simba. Firenena nampandrosoana nefa ny mpianatra ara atao ohatr'izao foana. Iarirarira foana tsy andrasana takina foana ve zany zay vao omena le zavatra. Le andratra mihitsy zany tanja zareo. Tsy manaiky an'izao zay zaza malagasy mitaky ny zony de ratrainy. Borsa ny takinay, zoanay ny takinay. Fa tsy hoe zay akory angalatra na ohatr'izany. Fa zay zany mangataka mba aza ampijaliana ny fampianarana malagasy. Aza mbanino ohatr'izao zay. Fantatry ny tompona andraikitra rehefa ny fampiresahana mialohan'ny fitokonana ireo zavatra takin'ny mpianatra. Fanatsarana ny foto-dravitra asam-pampianarana sy ny fandoavana vatsim-pianarana enim-bolana tsy mbola voaray amin'izao 2 volana tsy ataperana ito am-pianarana izao. Tsy janona anetsika no fanamafisan'izy ireo raha tsy mivaly ny fitakina. Tsy mijanona fitakina raha tsy mivaly ny zavatra angatahanay. Fa angatanay dia tsotra ne zavatra zoanay le izy. Ny vatsim-pianarana, ny fanamboarana VCS2, fanamboarana foto-drafitr'asa, fanatsarana kalitao fampianarana izay hita fa tena mitotongana eto amin'ny firenentsika. Zay mivaly ireo dia mijanona fitakinay, zoanay no takinay. Mitovy avokoa no nahazo ny mpianatra eny amin'ny anjerimanontolo. Manambana nanao fitokonana ihany koa ireo mpianatra eny amin'ny oniversité n'Ankatso. Efa nisy ny fanambanana miaraka nataon'ireo filohan'ny mpianatra rehetra manerana ny oniversité mahakasika izany, fa raha tsy misy mivaly mahakasika ny fangatana ireo, tsy maintsy hisoana ny fitokonana. Miandry ny fahavitany fitsarana fanadinana mpanjakana baccalauréat ety Ankatso vao iroso amin'ny fitokonana raha ny loharanom-baovao. Olana tsy mbola fan'izy ireo mihetsika mantsy ny fisina mpitandro filaminana miasa ao an-toerana izay misana ny fiambenana ny fitsarana fanadinana. Raha ny vaovao azy moa izao ariva izao dia fantatra ihany koa fa misy mpianatra iray nosamboriny mpitandro ny filaminana manoloana ity etsika teny Votovorona ity. Fa hoeny Ankatso kosa isika amin'ity vaovao manaraka ity tsy maintsy eny an-dalambe no iafarana hoy ny mpianatra eny amin'ny cité Ankatso faharoa manoloana ny fitaka sy ny fampanantenana lava atao amin'izy ireo.
andro maromaro aoriany fitokonana nataon'ny mpianatra tsy misy mangirana ny famahana ny olan'ny rano sy ny famatsiana herinaratra eny amin'ny trano fonenan'izy ireo fanadiadiny ando miaratina eo amin'ny sary sindratsarin'ny Mathieu Pensiatrany. Dila afaka 2 andro ny fampanantenana 12 andro nomeny tompon'andraikitra amana ny olana ny famatsiana herinaratra sy rano ety amin'ny tranon'ny mpianatra ambara fa manara-penitra ety Akatso 2 taorian'ny fihetsiketsehana sy fidinana andalambe nataon'ny mpianatra. Toy ny mahazatra mijanona ho fampanantenana trano zany feno mikapoaka no mpianatra tsy maintsy hidina andalambe izy ireo hitaky ny zony. Dia nampanantenana izahay fa hovahana ao anatin'ny 12 andro zany ny olanay kanefa indrisy 2 andro zany sisa tavela le 12 andro tsy misy na asa iray aza en parallèle am'izay resaka jiro sy rano izay no tanteraka kanefa ny am'izao zany mbola tsy mivay ihany ny olanay dia mikasa izahay mpianatra fa iverina itokona indray ary izay tsy hiala eny mihitsy raha ohatra ka tsy mivay tanteraka ny olanay ety zany hoe misy jiro mahazaka ny blokinay eo ary misy rano mandeha isam-baravarana ho anay. Matsaka raha ny ivelan-trano ny mpianatra izay sisa no azo atao raha tsy izay tsy misakafo tsy midio hoy ny fanazavana. Ora 3 amin'ny andro alina no mandeha ny rano. Fa tena matsapa-tegna mijaly zahay satria io moa zany raha namboarindreo dia mifotoa izy io mandeha amin'ny 10 aly, amin'ny 1 aly, amin'ny 12 aly. Mampianatra anay zay nefa tsy maintsy atory aloha zay satria zay misy fotoana koa miditra amin'ny 9 dia mifotoa izy io sy mandeha dia rehefa tsy mandeha izy io sy maintsy mandeha miakatra ambony any zay mandeha mangala rano. Raha aminahy manokana zao dia za zay tsy mampiasa bidon fa mampiasa seau dia nefa findesako ny seau iny miakatra ambony any tena mijaly mihitsy zay misy fanisihana rano zany dia tsy maintsy fenona le izy dia nefa miverimberina miakatry ny escalier mampiditra rano ao tena mijaly zany tena mijaly. Dia raha ohatra zao izy io zao tsy mandeha dia tsy maintsy mandeha miakatra ambony any zay mandeha mangala rano nefa olona ambony any amin'izay koa mampifilafila anay fa hoe ranondreo tsy ampy sinisisa. D'habitude zaho na rano ohatra hoe za mandeha masaka rano hariva dia maraindray mahandro sinisisa harivan'iny koa nefa tsy maintsy fa mangala rano. Zo fototra ny misitraka rano fisotro madio zo ihany koa manana herinaratra izay manampy betsaka amin'ny fianarana tsy izay nefa no zava-misy ety amin'ny tranon'ny mpianatra tsy hita izay trano manara-penitra hoy ny fanazavana. Cité manara-penitra vaovao vita hono izy ity ataoko hoe ono le izy satria raha ny zavatra hita aloha zany dia tsy mandiso an'le terme hoe manara-penitra zany le zavatra hita dia zay ny antony itenenako hoe manara-penitra hono. Dia ny fitakinay aloha zany dia ny jiro sy ny rano ato aminay mba ampidirina amin'izay fa ela loatra izay fotoana ny andrasanay izay. Dia ny tena takinay zany ho an'ny rano manokana dia mba ampandeha ny robinet ao anatin'ny trano satria misy robinet ao anatin'ny tranonay dia mba andehanany jiro izay mahavita ny besoinay amin'ny mahampianatra anay toy ny fampiasana ordi zany sy ny fampiasana rice cooker mba hanafainganana satria amin'ny mahampianatra manenjika fotoana. Miady irery ireo mpianatra samy manao izay fomba azony rano sy jiro sahazany tsirairay miteraka fikorontanana eo amin'ny samy mpianatra nefa zany. Ny olan'ny vatsim-pianarana tsy misy mangirana manampitrotraka ny fahavoazan'ny mpianatra ny olan'ny famatsiana rano sy ny herinaratra. Saika amin'isy ity olana ity avokoa ireo tranon'ny mpianatra eny amin'ny oniversite tsy misy fikitiana ireo fototra-afitrasa teo aloha ireo trano vaovao lazaina fa manara-penitra anarany fotsiny fa tsy mahavaolana ary tsy manaraka ny fenitra amin'ny anarany entina isehosehoana ny zava-misy fa tsy mahavaolana. Tontolo ny fahasalamana kosa indray isan'ny firenena ambony ny tapafatesana vokatry ny tazo isika eto Madagasikara hiditra tsy ela ao anatin'ny vanim-potoanan'ny fahavaratra raha teo isika atsoatsy fotoana izay tena hitrangany ny aretina tazomoka azo atao tsara ny misoroka sy mitsabo ity aretina ity araky ny fanazavan'ny mpitsabo. Tato-baovao ny onso fifalinana eo amin'ny sary sindratsarin'ny Mathieu Prince. Fiakaran'ny hafanan'ny vatana mihoatra ny tokony ho izy izany hoe mihoatra ny 7.3 degré C no atao hoe tazo. Matetika dia miaraka misorotra aretina toy ny avizanana na fahatsapana mangatsiaka eo ihany koa ny fahararian'ny loha, ny fandoavana, ny fahararian'ny valitaolana ny tazo. Misy karazany maro ny tazo toy ny tazo mitaiza tsy maharitra ela ity karazana tazo ity ary matetika mifandray amin'ny arety mifindra mety otrika aretina teraky ny virosy na ny bakteria haingana kokoa ny fiakaran'ny maripana ary mety hiaraka amina soritra aretina hafa. Ny tazo mahery kosa dia maharitra herinandro maromaro ary sarotsarotra kokoa no mitsabo azy.
eo ihany koa ny tazo izay mivoatra mandritry ny fotoana lava kokoa tsy dia mafy loatra matetika efa aretina amin'ny taiza. Araky ny fanadihadiana dia mety hitarika hatramin'ny fahafatesana ny tazo raha toa ka tsy voatsabo ara-dalàna indrindra fa ny tazo moka. Zao ny tazo le lazaintsika matetika hoe manavy fa raha ohatra ka amin'ny resaka fitsaboana zany hoe tontolon'ny fitsaboana izy misy karazany afaka hoe zaraina anankiroa zany le izy misy le resaka hoe tazo moka, misy le resaka hoe syndrome grippal ozy izy tsika io matetika no mitranga amitsika surtout amin'izao vaninandro ny ririnina ohatr'izao. Ny voalohany indrindra aloha dia matetika le olona misy température aloha, dia faharoan'izay mararirary an-doha izy, dia ankoatran'izay ny sasany moa zany tia tsy hoe voatery hoe obligatoire hoe tsy maintsy manao an'izay le olona ka indraindray tsentsentsina ny orona, indraindray izy somary manao frisson zany hoe le ohatra marikoditra ozy izy tsika, indraindray sasany malolo ohatra ny te-an-doha manao nausée, indraindray tena manao vomissement mihitsy. Dia amin'izay fotoan'izay tsy mipetrapetraka any an-trano any na mihinan-kinana fanafody ihany fa tonga dia mila manatona dokotera avy hatrany. Ao rehefa ohatra ka tsy voatsabo ara-dalàna ny aretina anankiray ka lasa miagrave ozy izy tsika dia mety possible mety mahafaty, surtout raha sanatria ka paludisme le izy zany hoe resaka palu tazo moka dia raha vao tsy voatsabo le izy dia indraindray moa ny olona mijanonjanona eny manao fanafody eny dia efa grave le izy. Zay vao mandeha manatona dokotera dia eo no mety manahirana. Azoroana ny tazo, anisan'izany ny fampiasana ny lay, ny fanasana tanana, ny fihinanana sakafo ara-dalàna sy amin'ny lera tokony ho izy, ary ny fihinanana ny legioma sy voankazo maro loko mba hampitomboana ny hery fiarovana, ny fanaovana fanatanjahantena. Manentana hatrany ireo mpitsabo ny hanantonana tobim-pahasalamana raha toa ka misy mampiaya ary manamafy ny tsy hanaovana dokotera tena. Zao ny voalohany indrindra moa raha eto amintsika ny hoe ny avy any amin'ny resaka ohatra OMS zao ohatra ny fiarovana voalohany indrindra ataony zareo ohatra dia le ady amin'le resaka ady amin'ny tazo moka ny teneniko eto dia le resaka mampiasa an'le lay, dia faharoan'izay ny any amin'ny resaka sakafo koa tsy azo atao ambanin-javatra, zany hoe mila tena ara-potoana tsara ny sakafo mila misotro rano mafana matetitetika, dia ankoatran'izay moa ny fotoana tsika manana voankazo eto amintsika dia mila mihinana voankazo satria reny anisan'ny mitondra hery fiarovana. Ho an'ny eto Madagasikara manokana, ny 9 isanjato ny trangana tazo dia azo avy amin'ny kaikitry ny moka vavy antsoina hoe anofel. Tafakatra 5 hetsy mahery ny trangana tazo moka teto amintsika nandritry ny 5 volana voalohan'ny taona 2024. Raha ny taremarika ary aretina fahaefatra mahafaty malagasy be indrindra ny tazo moka. Ankoatr'izay, trangana tazo vony 2 hetsy isan-taona no hita maneran-tany ka ny 3 alina ireo namony ainy vokatr'izany. Araky ny tatitry ny sampandraharany firenena mikambana ny sahana ny fahasalamana na ny OMS. Fa fitaovana iray tsy afa-misaraka amin'ny andavanandro mpiainan'ny malagasy ny fatapery mbola vitsy raha teo eto antsika ny mampiasa ny fatana mandeha amin'ny alalan'ny herinaratra na ny entona izany. Maro noho izany ny mivelona amin'ny asa fanamboarana ity fatana ity, na ny fatana vy izany na ny fatana vita amin'ny alalan'ny tanimanga. Raha ny fanadihadiana nataony Faniry Andrianarivo eo amin'ny sary sirindratsariny ny Aritanjona. Fianakaviana maro no mivelona amin'ny fanamboarana fatana ho an'ny ety Manaritsoa manokana. Ireo fatana vy no manavanana ny zareo eto. Vita avy amin'ny fanitso sy bariky ireto fatana ireto. Ahavitana fatana miisa 10 eo ao ny fanitso mirefy 3 metatra. Ny olona iray kosa dia mahavita fatana 5 ka hatramin'ny 20 isan'andro. Miovaova ny fandehan-tsena raha araka ny lazain'ny mpivarotra. Vitsy kokoa ireo manjifa atsinjarany, 10 eo farafahabetsany ny lafo mivarotra atsinjarany isan'andro. Indraindray azy tsy mahalafo mihitsy. Etsy ankilan'izany, paka maro ny ankamaroany ireo mpanjifa, indrindra ny avy any amin'ny faritra. Ny pakangoro aty amin'io zao avy any amin'ny faritra, misy le avy any Morondava, Tsoromandedy, Toliara, ireo zao pakangoro eto aminay. Rangoro ndray zao raha am'le hoe ngeza zao le amidina Antananarivo reny dia rangoro izy zao dia 4,000. Dia raha le kely amidina 4,000 izy zao dia 500 sy roa namarotany any angoro. Safidin'ireo mpanjifa ny ampiasa fatana vy no izy mafy kokoa sy tsy mora simba.
etsakilan'izay dia tsy mikely soroka ihany koa i Ramsesolo sy ny vady aman-janany mamolavola tany manga namboarany fatana asa fivelomany andavanandro ary amelomany ankohonany ety bypass ny fanamboarana fatana vita amin'ny tany manga. Fatana miisa 520 no vokarin'ity fianakaviana kely ity isan'andro ary lafo avokoa ireo fatana ireo isan'andro. Dingana maromaro ny lalovana vao mahavita fatana iray, miainga amin'ny fakana tany manga avy any anaty tatatra, avy eo alona anaty lavaka mandritra ny 3 andro. Vita izay vao hitsahana sy kapohana mandra-pahamasaky ny tany manga, izay vao atao anaty lasitra ary amainina avy eo. Tsy nijanona eo anefa fa finosina vy izany mba hamafy azy tsara. Mora kokoa ny fatana mitsitsy satria 740 ariary no amarotany ireo mpanamboatra izany ho an'ireo mpanjara raha 740 ariary ho an'ny mpakamaro. Ahitana tombony kokoa ny mampiasa ny fatana vita tamin'ny manga araka ny fanazavana. Le fatana mitsitsy zany momba ny fatana mitsitsy izy dia tena mitsitsy mihitsy sady mateza izy zany miankina amin'ny fahafesan'ny olona tsirairay azy ihany. Ary izy moa amin'izao fotoana izay efa atao mizahana mekelikely zany le ao anatin'io dia mba saribao atao hoe raha mampidy saribao na 500 amin'izao ila tsy hamasakanina intsony fa raha mividy saribao na 500 aloha mbola afaka mizara roa anatin'le fatana amin'izao. Fa raha mifatezany indray zany miankina amin'ny tsirairay mampiasa anazy ihany le izy. Etsakilan'izany tsy misy fiantraikana amin'ny tsena ny fisian'ny fatana mitsitsy moderna noho ity fariny ambony kokoa ny vidiny ka tsy takatra ny fahefan'ny be sy ny maro. Samy asa mampiasa hery avokoa na ny manamboatra fatana mitsitsy amin'ny tany manga na ny fatana vy. Samy manana ny mampiavaka azy ny vokatra azo amin'ny roa samy hafa ireo. Any mpanjifa noho izany ny safidy. Mbola mifandraika amin'izay vaovao izay hatrany arina fandrehatra na charbon 80 ka hatramin'ny 70 kilao eo no lanina fianakaviana monina andrenivohitra ho an'ny isam-bolana izany. Ny 570 isanjaton'ny mponina monina eto andrenivohitra dia mbola mampiasa avokoa ny arina fandrehatra na ny charbon. Tsy mitsaha miakabidy anefa ity arina fandrehatra ity raha ny fanadidina nataon'ny Sitraka Ratovina Ambinitsoa eo amin'ny sary sirindra-tsariny Niary Tanjony. 570 isanjaton'ireo mponina eto andrenivohitra dia mampiasa charbon na arina fandrehitra avokoa noho ity akora ity mora vidy kokoa noho ireo akora fandrahoana hafa. Mitombo 520 isanjato isan-taona nefa itahan'ny olona sy tokantrano mampiasa arina fandrehitra izay tsy mitsaha miakabidy ny sandany raha ny eto andrenivohitra. Nanomboka ny volana janoary teo izany fiakarana izany, tsy mifidy vanim-potoana na fahavaratra na lohataona fa dia miakatra foana ny vidin'ny charbon. Antonio fiakaram-bidy tsy aiko-janona io ny faharatsian'ny lalana toy ny lalam-pirenena faharoa iny izay lalana iakaran'ny vokatra kanefa dia ratsy ary tsy misy fanamboarana ka mampitaratuka ny vokatra tokony hiakatra eto andrenivohitra. Nahitana fiakaran'ny 2,1 ariary ny vidin'ny iray gony nanomboka ny volana janoary lasa teo. Vokany lasa tsy maharisika intsony ny mpanjifa hividy arina amin'ny gony noho io fahalafosana io. Izy aloha amin'izao tontoniny ihany amin'izao dia prix fotsiny lasa niakatra be. Amin'izao izao alaina 7,000 alina, mivarotra 2,3 alina ohatr'izany. Ny fiakaram-vidiny ilay mpaharesaka pataty dia tantsahabo zao lasa niakatra be. Dia faharatsian'ny lalana koa no tena antony mahatonga an'io zany. Ny olona zao efa mitsinjara ny tena anina amin'izao. Mitsinjara fa efa tsy dia takatra amin'ny fahefan'ny olona intsony no mividy amin'ny gony. Araka ny fanadihadiana ihany dia azo 100 kilao eo vao mahazo arina fandrehitra 12 kilao. Tsy latsaky ny 1 hektara isan-taona ny alavery eto amintsika ka ny 400 hektara amin'io dia alavoajanahary. Ny 70 isanjaton'ireo charbon tonga eto andrenivohitra dia avy amin'ny hazo sapin sy eucalyptus, any Anjozorobe, tsy hazo paniry, manjakandrina ary moramanga. Eo amin'ny maresaka iraisam-pirenena ao anatin'ny fampelezan-kevitra amin'ny fifidianana izay ho filoham-pirenena i Etazonia amin'izao fotoana izao. Isan'ireo mpifanendrina ara-maso akaiky i Donald Trump avy amin'ny antoko republikana sy Kamala Harris avy amin'ny antoko miaraka amin'ny
antoko mpifaninana aminy. Nilaza ohatra i Donald Trump tao anatin'izay fa tsy mainty hoditra akory ity mpifaninana aminy ity fa saingy milaza izany amin'izao ankatoky ny fifidianana izao. Fanadiady. Tsy mainty hoditra i Kamala Harris hoy Donald Trump mpifaninana aminy amin'ny fifidianana filoham-pirenena any États-Unis. Tsy mainty izy saingy nilaza tena hoe mainty no ny tombontsoan'izany ho an'ny fifidianana ho avy. Hoy Donald Trump raha nitafa tamin'ireo mpanao gazety mainty hoditra tao Chicago. Indiana ny reniny Kamala Harris, Jamaïcanina kosa ny rainy. Izy ny vehivavy mainty hoditra sady avy amin'ny tapany atsimon'ny Azia voalohany nirotsaka ho fidiana ho filoham-pirenena Amerikanina. Ny filoha ankehitriny Joe Biden avy amin'ny antoko demokrata no nanolotra ny Kamala Harris ho kandida rehefa nanapa-kevitra tsy hirotsaka ho fidiana intsony. Tsy fanajana, mendrika zavatra hafa sy tsaratsara kokoa no izao ady hevitra izao ny vahoaka Amerikanina. Hoy kosa ny filoha lefitra Amerikanina Kamala Harris manoloana ny fiampangany Donald Trump. Mpitantana manaja ny fahasamihafantsika, tsy ampisarabazana antsika, mpitondra milaza ny marina ny mendrika ny vahoaka Amerikanina, hoy Kamala Harris nanamafy. Raha ny fantatra dia nanova amin'ny paikady nentin'ny Republikanina ny firotsahako ho fidian'i Kamala Harris. Teritery nelanelan'izy eo amin'ny Donald Trump sy Kamala Harris. 200 monja izany raha ny sondage nataon'ny Morning Consult tamin'ny herinandro lasa. Raha ny zava-misy miamahazo vahana hatrany Kamala Harris. Profon'izany nahafahana nanagona 2.20 tapitrisa $, tao anatin'ny 7.70 ora monja. Hoy teo moa ny toy ny raharaham-pifidianana any États-Unis ity. Tapitra ny fampalalam-bavotsika tompoko lasy sy tompoko vavy tamin'izao ariva izao mankasitraka anao nanaraka izany hatramin'ny farany isaorana ireo teknisiana nampitany sary sy ny feo tamintsika tsiraray avy tany. Ny sampana fampalalam-baovao no mametraka ny soavatsara aminao fa ny fandarana kosa mbola mitohy eto amin'ny fahitalavitra MBS. Veloma tompoko.